SF Radio. Varamaina! Tantara nosoratan'i Mamenosoa. Ireo nanome anà ny tantara. Manjatiana, Antrasoa, Zonantenaina, Kabanty Maeva, Elia Hentsoa ary Domona Fitiavana. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny ara-teknika. Mahery Jaona. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Zonantenaina. Fa inona foana no tena alehanao any Antananarivo any e? Mila isan-kerinandro mihitsy nefa tsy mba lazainao ahy izay antony. Inona anefa no ilanao an'izany e? Mijaly angaha ianao eto? Ataoko ny reniko no manao ny asantsika any an-tsaha rehetra, ny zandriko koa no mitaona ny ranonao ka inona? Tsy mijaly aho ka! Vadiko fotsiny ianao dia mba manontany. Fa azafady raha nahatezitra anao e! Tsy maninona ka! Izao fotsiny no lazaiko anao a! Efa tanteraka ny sitraponao izao. Vadinao aho dia ataovy ampy anao izay! Fa izaho tokoa ry Aro a! Inona e? Niresaka tamiko mama. Amin'ity izaho mbola tsy miteraka ity. Dia maninona? Efa masiaka loatra koa anie ianao izany e! Ka tsy hitako izay idiran'i mama amin'izany ko! Izy angaha no tsy nampiteraka anao? Mba efa te hitaiza zafikely izy re e! Zafikely be dia be ireo ka inona no mahamay azy amin'izany e! Ireo aza manahirana azy. Shh! Aleoko handeha hiantsena fa mandreraka na ny miresaka aminao aza ka. Velao handeha any koa fa aleo sotroin'ity labiera ity e! Ty izao no mety handamina zany saiko misavoritaka be zany. Zao no tonga amle ohabolana hoe rafotsy be kendambomanga ka matin'ny nasesiky ny tanany. Mama, ho aiza maraina? Mandroso aloha e! Ary inona daholo ireto ry Tiana a? Otri, toa tavoahangina labiera. Isa, roa, efa ho folo mahery! Fa an'iza daholo ireo e? Sa nisy vahiny nareo? Dry, f'inona ity tomaniana? Ary lasa aiza i Aro? An? Lasa izy ry mama a! Efa ho tapa-bolana izay. Lasa aiza e? Dia naninona ianao no tsy nankeny aminay? Matahotra aho ry mama a! Noheveriko fa eny aminareo izy dia tsy sahy nankeny aho. Tena niova mihitsy i Ary mama a! Dia lasa aiza ary iny zanako iny? Antananarivo any izy ry mama a! Misy vehivavy izay resahany foana isan-kariva. Izany? Mino aho fa olon-tiany mihitsy izy io. Manonofy miantso an'izany malala malala izany foana izy indraindray. Njay ary fa manomboka ny anao. Tsy efa nananatra anao moa aho hoe karakarao tsara ny vady? Inona izao no nampiady anareo tato? Mampirafy be ny zanakao e! Efa manan-janaka any ivelany any izy. Ty loza ndry ry Tiana. Tsy sasatra nananatra anao anie aho mba hoe hikarakaranao azy e! Aiza ka na ny vary aza tsy masaka ao akory, nahoana kosa moa izy no tsy ho tezitra e? Aza mandatsa re ry mama a! Telo taona nivadiana ange izay ry mama e! Tezitra anga misy fa mbola tsy nahazo zaza tamiko mihitsy. Izany ve dia atao hifandratrana toy izao e! Miala tsiny aminao anaka fa ny vady ange jerijery e! Tsy trano milamina, tsy hanina ho vantanina avy miasa. Menatr'olona mihitsy aho mahita ny loton'ny fitafiany vao maraina mandalo eny aminay eny. Ka tsy hanao an'izany kosa aloha ny nanambadiako an'azy e! Otri. Reniko aza tsy maniry hanao an'izany. Diso ianao e! Efa velomina fotsiny ato ve ndry dia tsy mba hamaly fitia ihany? Rariny loatra raha manao hadalana mitady tambitamby any izy. Sady efa tsy hiteraka ve no mbola hijaly ihany? Ianao ve moa tsy hanampy ny zanakao e? Tsy mahagaga fa za mihitsy ny adala. Azafady kosa ry Tiana a! Ny marina no lazaiko fa ianao no tsy mahay mandray resaka. Sady raha vorodamba ny vavako efa tataka tamin'ny fananarana anao saingy mafy loha loatra ianao ka zao e! Tonga izy ity. Notsoriny tamiko mihitsy ange fa tsy iray fotsiny zanany ihany e! Izany? Ary izany mihitsy ary nitenenako azy, ka nampiakatra afobe azy, hoe ny ray aman-dreniny aza hono tsy mahateny azy ka zeza ve hono dia mbola arovanao foana? Tena rafozan-doza marina. Mbola miala nenina aminao ihany aho an! Karakarao ny vadinao sao tara loatra. Alamino ny saina anaka fa fomban-javatra izao ah! Karakarao tsara ny tokantranonao fa ho aiza eo iny e! Mody eo foana izy rehefa reraka avy any. Zay fa za koa hiezaka hiteny azy rehefa tonga any aminay izy fa aza matahotra ndry e! Mahereza. Pety tsara velatsihy. Zaranao aza izay misaraka anjakanareo amin'izay vola azony. Saingy raha izany no andrasany aty amiko dia hiandry vasiko eo izy. Ny raharaha mandreraka ahy koa ange hono ny mpitsabo tsy mampetraka ny zaza ato an-kiboko e! Izay filazanao azy fa ny adidiko no alako e! Saingy izao no tadidio an! Hoe ahoana? Hahita tsara izy raha izany tsy aiza-miaina. Lazao azy an! Fa any aminay misy varatra mirefotra miaraka amin'ny masoandro be, varamaina e! Tssy, dia izao ve sisa ny fiainan'i ry Aro? Raha mba nanaraka ny teninao mantsy aho ry Malala angamba tsy niafara tamin'izao. Neveriko fa hoe fitiavan-tenanao no nanakananao ahy mba tsy hanambady an'i Tiana. Hay moa ka tena fitiavana. Izao aho ity tsy miteraka satria simba noho ny nanesorana ilay sombiniaiko tsy nanan-tsiny ny tranon-janak'i Tiana ka tsy afaka hiteraka intsony. Dia lozan'lah lesy ry Aro. Potika lah ty, potika letsy e. Hay efa tonga ianao anaka? Ie. Noheveriko fa hoe haniry tany an-drenivohitra tany aza koa. Ssss. Mampirafy, misotro toaka, miloka, miteraka any ivelan'ny tokantrano, tapitra vitako ny fahotana rehetra ry Tiana noho ny hadalanao ahy. Tsy mataho-tody ianao e! Hiaro aho! Otri! Ary toa mamo be ange ianao izany e! Fa inona loatra no anton'izao ry Aro a! Aza anafenana re aho sombinaiko ô! Nahoana no dia izao sisa no hiafaranao e? Mama a! Voalohany aloha, tsy mamo izany aho. Faharoa, tsy ho zakanao ny handre ny tantarako marina fa aleo aho irery e! Mijaly aho ry mama a! Mijaly aho. Zanako ange ianao e! Tsy tantiko anaka ny mahita ny tokantranonareo mikorontana toy izao a! Mijaly ny zanak'olona. Manana anabavy ianao fa tadidio. Mijaly? Fa inona no lazainy aminareo ry mama? Tsy mahazo zaza hono izy noho ny toetranao e! Maditra ianao, mampirafy azy koa. Misotro toaka. Ary mahakasi-tanana azy mihitsy aza hono indraindray. Hay! Ka inona mbola ijanonany eo raha mahatsapa mijaly izy ka? Andray ry Aro! Tsy mba ohatr'izao kosa no nitaizako anao an! Olona hendry sy be fandeferana no nahalalako anao hatramin'izay. Manapetra ny fandeferana ry mama a! Rehefa feno ny kapoaka dia mitobaka ihany. Andray an! Anarany rangahy manambady ry mama nefa Vao maika aza amiko roso fahana, maloto, mahia. Mba mahalala menatra ihany ange aho mamonjy hanina ety aminareo e! Ka tsy lazainao amiko ange ny olana e! Inona moa no azoko atao eo? Mila fanazavana avy aminao koa aho fa tsy hoe hihaino feon-dakolosy tokana akory. Ka andeha ampidino aloha ny kafe anao ary e! Miresaka tsara tsika mianaka rehefa avy eo. Eny aroko. Ka maka toerana ary mama fa ho lava ny resaka e. Sao mba efa tamy ihany aloha ny vadinao e. Hanahirana manko raha ho reny eo ny resatsika mianaka. Lasa niantsena izy ka. Hay. Rahariva ireny vao tonga. Zarany aza misy andehanany iny tongony iny ka. Ka ento ary ny teninao e. Humm, izao no izy ry mama. Mihaino anao aho. Tadidinao moa le za niteny tampotampoka taminao fa hoe hanambady aho? Ie, tadidiko iny ka! Na za aza mba gaga! Efa nanan-janaka Tiana tamin'ireny. Roa volana ny kibony ka zany no nahamaika anay. Marina ve ry Aro? Zany e! Efa nampoiziko ihany aloha e! Ie, ary rehefa tapa-kevitra aho fa hanambady azy dia Nangataka frais hody any ambanivohitra izy hampiomana ny reniny. Zany? Humm, dia nomeko tokoa satria tsy nanana saina hafa mihitsy aho. Dia ahoana ry Aro? Rehefa tonga tany nefa izy dia. Dia afa-jaza noho ny harerahana teny an-dalana? Afa-jaza tokoa saingy. Tsy noho ny harerahana velively akory fa. Fa inona ry Aro a? Mama. Ahoana? Nalana ny zanako ry mama. Novonoina ankitsirano fotsiny izao. Loza ange. Loza anao ry Aro. Loza mihitsy e. Tsy mahavita an'izany Tiana e. Sao mba ianao ary no efa mitady hanova fitana dia ny zanak'olona no haratsiana? Manana anabavy ianao ry Aro a! Izany e! Nongotana tamiko ny aiko. Nalana an-keriny ny zanako ry mama. Vehivavy tsy vanona iny. Tsy matahotra an'Andriamanitra ry mama, mpamono olona e! I Aro a! Mitonia aloha ianao e! Soa harary eo koa nge ianao ka hanahirana ahy e! Tsy hitony mandra-pahatonga ny farandro aho ry mama a! Ny aiko, ny sombinaiko zanako, ny finoana noho ny voninahitra, tsy zakako ry mama. Andray ry Aro! Hay ve nisy an'izany e! Izany no marina e! Dia azonao antoka ve nefa fa marina izany e? Izany hoa mantsy ianao e! Sao lahy mba vavan'olona te hampiady e! Tsotra loatra ange tiana e! Saka manafo koa iny ry mama! Ambodia mitafy hodi-zanak'ondry! Mpihatsara velatsihy. Tsy nahamenatra azy akory ny nitantara ny zava-nisy rehetra rehefa notereko hilaza ny marina izy. Lalina izany anaka. Lalina tokoa. Tena tsy misy tandroka tokoa ny ratsy an! Dia inona anefa no mbola nanosika anao hanambady azy nefa efa fantatrao ny zavatra hiandry anao ao e? An? Valifaty ry mama. Otry. Tsy hamelako izy mianakavy raha tsy mitondra fangirifiriana toy ny mahazo ahy tamin'ny namongorana ny ain-janako. Tsy milamina ny saiko raha avela hiadam-pinaritra eny ny mpamono olona e! Andray ry Aro! Izany e! Nandefitra ihany aho sa soa mba hitondra fanafody hanasitrana ny ratrako izay zanakay ho avy eo. Kanjo izao, momba. Tsy nomen'Andriamanitra intsony satria ny teo aza novonoiny. Miaro a! Ahoana ry mama a! Tsy fanao anaka ny mamaly ratsy ny ratsy a! Avelao Andriamanitra no hitsara! Mivavaha ry Aro a! Za koa hivavaka ho anao mba hilamina ny fiainanao. Ary ny tena tsy zakako dia izany ny antony tsy ahafahany miteraka tsony mandrakizay. Gadra ary mama. Gadra satria ny hadalana vitako ihany no nahatonga an'i Efara amin'izao fiainako izao. Dia inona izao no atao amin'izany ry Aro a? Mba efa nanan-janaka telo taona aho raha tsy nesorina ny zanako. Raha ny sitrapoko ry mama dia taperiko izao dia izao ny ainy iny ah! Ee, tsy mampitondra entana tsy zakantsika Andriamanitra ry Aro a! Ary aza mamaly faty izany koa e! Tsy izany velively no nitezako anao. Ok izao ry mama. Ok izay. Amin'ny manaraka tohizana fa ny angatahako aminao dia aoka mba ho tsiambaratelontsika mianaka izay renao teto androany. Aza matahotra ianao anaka fa tsy hanary anao aho. Mahereza. Ary aza dia mivarilavo fa hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra e. Misaotra ry mama. Ary mahalala ny anarako ndry ry Tiana anio. Ny zanako no lazaina fa maditra, kay ndry no tena mpamosavy malemy tsy faka taranaka. Efa niahiahy ihany aloha aho vao nahare hoe avy aiza izy e! Saingy mba noheveriko ilay hoe ray tao anatin'ny zato ilay Tiana. Tena loza. Tiana! Mivilia kely aty an-trano aloha ianao. Fa misy inona e? Mandrosoa aloha fa resaka tsy tiako ela ny ataoko amin-dry e! Hey! Resaka inona ry mama? Maka toerana ndry fa ho lava ny resaka. Mihaino anao ary aho e! Izao ry Tiana a! Nahoana moa ny zanako no dia ampitondraina fahoriana ohatr'izao e? Fa misy inona anefa ry mama? Aza mody fanina e! Tsy azoko. Iza no mijaly amin'izao ka? Izy mamy lava sy tsy miraharaha anà sa za toy ny tsy misy akory ny eo anatrehany? Tsy ny androany no lazaiko e! Ny fahananao lainga izay ry Tiana a! Tiako raha ny vavan-dry mihitsy no hilaza ny zavatra reko amin'ny tantaranareo sy Aro hatramin'ny voalohany. Inona indray nefa no tsy azon'i Mama e? Rehefa tsy azonao an, dia aleo izany hilaza azy. Aiza ny zanakareo no nataonao? Mama a! Afaka ange ilay zaza e, fa tsy hoe aiza akory. Manafikeloka! Inona anefa no toa manina eo e? Tsy sitraponao akory ny nanalana ny zazakely e! Vehivavy tsy mataho-tody, tsy faka taranaka. Maharikoriko ahy na mijery an'ity aza. Mama a! Tsy fidiny ange e! Tsy fidiny ahoana ry kala vendrana ity a! Tsara ho an-dry mihitsy ny tsy miteraka. Nidiran-doza mihitsy ny zanako Andriamanitro o! Hitan'izay taranako taiza ny namono olona? Aza dia mandatsa re ry mama a! Efa mafy anie mahazo anah e! Mafy? Tsa! Ny zanako no mijaly fa ndry izao mijinja ny nafafin-dry. Ary aza mamamama eo koa fa maharikoriko e! Lasa mandeha any sao izay rako nizarana angady eo kiala mpamosavy malemy ity. Ary aza manantena hanitsaka ny tokonako intsony. Hay kosa! Rehefa sipan-janakao ny fiainako dia izao no anaovanao ahy? Manodiavanareo manakavy ny mahazo ahy. Lasa koa aho e! Tsisy atahorako an'izany e! Enao no nanimba ny tenanao fa tsy izay menakavy akory. Ary raha ny tody, samia mazaka ny tandrifiny. Hono hoa ry Aro. Nahoana e? Inona indray moa no resaka nataonao tamin-dreninao tany? Avoavo be mihitsy ramatoa nampiantso ahy. Asa! Misy zavatra tsikariny matoa izy niantso anao. Vehivavy lehibe tsy mahay miaina. Ha! Fa inona anefa no lazainy anao e? Be tsara velatsihy ny reninao e! Tena tsy nampoiziko. Hazavao kely aloha fa tsy misy azoko e! Dia mba rariny ve hoy ianao raha ny zanany vavy no ataon-drafozany ohatran'izany ka? Fa inona anefa e? Tsy lazainao ahy izay olanareo tany nefa ianao ity toa miantso tody tsy hay hoe misy inona? Lazainy fa vehivavy kamo, tsy faka taranaka hono aho. Izy koa ve dia hiteny an'izany e? Fantatro loatra ange mamy e! Ao raha matoa izy mahavoaka vava toy izany! Tsy mino aho ka! Ianao ve moa tsy hiaro ny reninao e? Ka vitsy mikitrana irery ry Tiana a! Izany e! Mba tratra maka aina aho dia fosaina etsy sy eroa fa kamo velona. Efa misy olona tiany hasolo ahy angamba any e! Fa ahoana koa ary izany? Aleo fa ho teneniko mamy e! Tsia ry Aro a! Tsia ahoana e? Raha vao mankany ianao dia lazainy fa za mampiady anareo mianaka. Fa aoka izao e! Tsy hitako koa izay hanaovako anao ko. Mitaraina nefa tsy sahy indray rehefa ampifanatrehana. Ka fantatro anie fa tsy hanana ny marina mihitsy aho e! Ka rehefa zakanao dia aza amena asa aloha mihitsy aho e! Ny asako aza manahirana ahy. Hitanao izany? Inona? Vao isika fotsiny aza miresaka dia efa miaro azy sahady ianao. Maika fa hifanatrika. Tsy ho lanin-dreninao manta a! Tsy afeniko ry Tiana fa na izaho aza mba gaga ihany indraindray e! Inona no mahagaga anao? Jereo ange e! Zara raha mba misakafo ato an-trano aho. Ny akanjoko moa izany dia zara raha madio nefa mba anisan'ny mamono tena miasa ihany aho. Any amin-dry mama foana aho no misakafo maraina sy atoandro ka namoana moa izy no tsy hahateny an'izany hozy ianao ka. Avelao any izany resaka izany e! Rahoviana moa ny rafozana no ho tia vinanto e? Dia izay ifanarahanareo ao e! SF Radio. Aleo aloha mody hanova famindra fa mitady tsy hanome vola ity. Hiaro an! Fa aza dia ity ny saosinao sao hangatsiaka eo indray e! Mamy be ange ianao alina dia tsy nisakafo e! Tsy hinana aho e! Sady hatramin'ny oviana koa moa ianao mba mitaintaina ny amiko e! Sa ho mpizinina ho faty hanaraka ny zanako koa fa manelingelina? Ah indray ry Aro! Za ve akia mba sahirana ery nahandro ity dia tsy hihinana akory ianao na dia iray sotro monja aza? Mahalala teny gasy ve ianao sa ataoko teny inona e? Ss! Ady hatramin'ny oviana indray moa ity mihatsara velatsihy ity e? Fa nahoana re ianao ry Aro dia niova be toy izao a? Tsy toy ny taloha intsony? Efa mba miezaka ihany aho fa zany ny vavanao. Iza n'izy hoe taloha? Sady ny nataonareo mianakavy ihany rangaha no nahatonga an'izao a! Raha tsy novonoinareo ny zanako tsy hitranga izao korontana izao. Sao mihevitra ary ianao fa izaho irery no tompon'antoka amin'ny tsy fiterahako? Sa rehefa potika koa ny fiainako dia izao no anaovanao ahy? Azafady a! Zanga naniraka anao hanala zaza? Ka mipetraha amin'ny toerako kosa ianao e! Raha tsy nanambady ahy moa ianao mba taiza no niafarako? Fa izao tsara ny fiafaranao? Tsy miteraka, manana rafy. Amin'izay tsy mba tsy mba manenjika anao mandra-pahafatinao ve ny ain'ny zanakao tsy manan-tsiny e? Shh! Fialana didy sy fanadiovan-tena daholo izany e! Firifiry moa ireo olona miteraka tsy manambady ry Tiana? Ireo solafaka anefa tsy mba nanan-tsaina hamono olona hanala ny zanany. Biby ianao e! Nefa ny biby aza mbola miaro ny zanany amin'ny fahavalo. Fantatro ange fa misy olon-tianao any ivelany any e! Saingy aza manantena ny hisara-belona amiko izany e! Dia efa miomàna sy mahazakà ary fa manomboka ny valifaty e! Zaranao aza aho mbola mody etiko. Matoa aho nanaiky ny hanananao zanaka dia tiako ianao ary fantatrao tsara fa vonona hizaka ny nataoko aho. Ary haninona aty vao maraina ianao anaka? Andeha ary mama, tsy tantiko intsony ny miaina eto. Fa adala ve ianao e? Tsy adala ka. Dia ho aiza indray ianao io ka? Efa eto ny tokantranonao, eto ny vadinao. Eto koa izay dia mitady hanary-tena aiza ianao e? Hanary-tena e? Tsy fantatro ry mama fa manenjika ahy na andro na alina ny zava-bitako a! Tena tsy te hijanona eto intsony aho. Mipetraha aloha e! Lazao anaka izay mahazo anao aho. Ontsa loatra ny foko mahita ny famoizam-ponao tahaka izao. Mama a! Hitantarako zavatra ianao? Lazao fa mihaino anao Mamy e! Hum! Aza tsaraina na ihomehezanao ary aho fa zavatra tsy nisy teto an-tany izao nolazaiko anao izao a! Iaro koa o! Nisy matoa tantarainao e! Lazao re fa aza be resaka eo e! Izao ary e! Manana olon-tiana ary Mama. Malala ny anarany. Izy aloha tena tia ahy e! Saingy tsy misy n'inon'inona azonay atao satria. Efa manambady ve izy anaka? Ie. Efa nisaraka tanteraka izy ireo saingy. Saingy ahoana e? Tsy mifanentana izay e. Fa aleo mba ho tsiambarateloko samirery ny antony. Ny azoko lazaina anao angaha dia ny hoe efa manana zanaka mianadahy izy. Izany? Hum. Tsy mbola nisy olona tia ahy toy ny nitiavan'i Malala ahy ry mama hatramin'izay naha olona ahy. Andray anaka, fa mba ahoana aloha fomba nihaonanareo sy nitiavanao azy e? An? Tsy mba nitory fitiavana tamin'izany aho aloha an! Izany ve? Ary zavatra tsy neritreretiko velively ny zava-nisy. Fa inona fotsiny izany ka? Tsy tiako aloha izy e! Saingy tsy nahafoy azy mihitsy aho rehefa nahita ny fahorian-tsainy sy ny fitiavany ahy. Tsy fantatro izay tao an-dohako tao ry mama. Izy no tsy nahatanty ka vaky vava tamiko fa tiany hono aho dia izay. Niredareda tsy laitra nitohaina ny fitiavany ahy ry mama ka sarotra tamiko ny hanosika azy aho. Mba sahy koa izany Raoul an! Taiza koa no mbola nisy vehivavy nanao an'izany hatramin'izay nahatany ny tany? Dia roboka tokoa ny zanako lahy? Dia izay e! Lasa tsy te hisaraka aminy izany aho. Tsy tantiko ny mahita azy malahelo sy manganohano rehefa sendra adinoko iny ny fisiany. Fa manankarena angaha izy izany ry Aro? Tsia a! Tso-piaina, tsara fanahy, be fitiavana. Ary azo lazaina ho sahirana aza satria tsy mbola tena tafita ilay zanany. Hay! Ilay vadiny koa moa tsy mety manampy azy satria mila mody any aminy hono raha te hahazo fanampiana e! Ary soa mba enao manambola io ary no itiavany anao anaka. Mahay miangoty sy mandangolango ery ange izay vehivavy rehefa misy tanjona kendrenay e! Tsy mba toy izany Malala ry mama a! Raha marina izany nahoana aho no navelany hanambady? Asa! Mety hoe vava fotsiny izany ko! Tambitamby sy fitiavana no tsy ampy eo amin'izy telo mianaka ry mama a! Satria vady namboarina ny azy sy ilay rain-janany fa Tsy mba nifankatia akory izy roa. Sady manitsakitsaka be ny vadiny no mampirafy tsy misy toy izany ilay rangahy io e! Ny voniny moa manginy fotsiny. Humm! Lakalaka ange anaka ny fanambadiana e! Mafy ny manjo an'izay sendra ny taolam-be tsy mitapaka. Izany ange ry mama no nampiraiki-po azy tamiko e! Tsy mila vola be na tambiny izy fa ny fitiavany iray manontolo no nomeny ahy tsy misy nanombinana. Saingy toy ny nofy ihany satria tsy hifanena mandrakizay ny lalam-piainanay. Tsy mifidy taona ny fitiavana ry Aro a! Jereo ange izay sy dadanareo e! Ary ahavitana zava-doza mihitsy io fitiavana io rehefa miredareda ao am-po ao an! Tsy mifidy saranga sy taona tokoa. Saingy tsy mitovy satria ianao vehivavy. Nareo sy dada nanana anay fa izy kosa tsy afaka hiteraka intsony. Ahoana koa nefa no nitiavanao an'izany olona izany e? Sa azon'ody tany koa ianao? Tiany hono aho dia gaga aho fa na izaho aza tsy nahafoy azy intsony koa ry mama. Ohatray. Tsara fanahy sy be fitiavana ange izany olona izany e. Rehefa notantaraiko azy ny momba anay sy Tiana dia nosakanany tsy hanambady an'i Tiana satria hono ny hahasambatra ahy ny tanjony ka nasainy nitady olona hafa. Tsotra marina izy raha izany an! Humm, tena tsotra. Mbola adala sy tanora fanahy loatra anefa aho ka neveriko ho fitiavan-tena izany ka izao nanao anditra nanambady an'i Tiana izao ihany e! Dia ahoana hoy izy nanomboka anao nanambady ka? Talohan'ny raharahanay sy Tiana dia mbola nanao an-dranomaso izy e! Hoe mba hanajanonako ny raharaha izany. Hey! Ee, tsy nihaino azy nefa aho fa ny nataoko ihany no nataoko e! Hum! Nalahelo mafy Malala ka talohan'ny nisaranay dia izao ny hafany. Hoe ahoana anaka? Mahareta hatramin'ny farany rehefa tsy azo sakanana ianao ry Harimalalako hozy. Ary aza manantena ny hahita intsony fa tsy te hahita ny afobe sy fonja miandry anao aho. Lalina izany anaka. Ee, ary tena tiany marina ianao matoa izy nikatsaka izay hahasoa anao ka. Norohany ary mama. Kotsan-dranomaso ny takolany ary mba niara-nitomany taminy koa aho. Ndrii. Manozona ahy ve ianao aho? Tsy hozy namafa ny ranomasony sady niezaka nitsiky. Velona mandrakizay hozy. Izany ny tsodrano nataony tamiko dia nametra-beloma izy. Tsy mbola nisy olona tiako toy ny nitiavako anao teto an-tany hozy. Ary aza malahelo fa efa anao aho na dia tsy hihaona intsony aza isika. Enga anie ianao mba ho sambatra. Dia nakatona ny varavarana dia lasa izy. Dry. Ok izay anaka a. Tena mafy izany. Nefa tsara saina sady tena tia anao izy matoa nanao an'izany a. Hatreo ny hoavinao ry Aro a. Ary mivavaha ho azy mba hahita hasambarana izy satria olona tsotra sy tsy mba tia tena. Ok izay ry mama. Efa manody ahy izao ny tsy nirarahiako ny teniny. Ok izay fa amin'ny manaraka indray tohizana e. Eny ary ko. Tena tia ahy Malala. Tsy mba nahita hasambarana tany amin'ny tokantranony tany izy ka niraiki-po tamiko tanteraka saingy tsy misy azoko natao. Eny e! Fa zao ry Aro a! Ahoana ry mama? Zao no mba angatahako aminao. Aza lozanao aho fa tsy ho zakako ange ny tsy hahita anao e! Ianao irery ho any lavitra any. Aza manahy mama fa tsy handeha aho raha tsy tapitra voatantarako aminao ny fiainako e! SF Radio. Nankaiza koa ary iny vehivavy iny? Andro efa hariva be izao ve rangahy dia mbola tsy ato an-trano ihany? Aleoko ho any e! Za ve no tsy efa voky tany amin'i mama? Ary efa misy olona ato an-trano izany an! Tsy raharahako e! Inona intsony moa no atahorako an'izany? Izy ary tsy hitany io tontolo. Tonga ny mpandeha alina. Dia maninona? Vorona aza ange mahalala mody e! Aiza ary ianao izany? Eny hoa e! Tsy maninona tokoa. Samy mihinana izay azony izany dia samy mijinja izay nafafiny tokoa moa ny olombelona ko! Aza miha vava e! Izany no izy e! Ny ahy rangahy ity loka a! Mahazo vola. Ny anao kosa labera, stock mandany vola. Sady rehefa tsy hanome ange ianao tsy tokony himenomenona e! Hay dia efa miloka koa! Ary maninona koa moa raha tsy mody intsony fa matory ihany e! Mibahana fandriana fotsiny tsy. Oadray! Ary raha ianao no tsy mody? Tsy tiana mihitsy no hanaiky ampijaliana ato a! Sady efa tsy hanan-janaka ihany ve ny hampijaly tena amin'ity fiainana mandalo ity? Tsy tiana izany Raharo ô! Tranoko ange ato e! Raha za ianao dia mody any amin'ny reninao any mihitsy. Efa mijaly sy tsy tiana mbola mifikitra ato ihany. Mpanakarena ange ny reninao raha tianao ô! Inona? Tsy misy miala izany eo e! Ndeha ny reninao tompoina sy ampiesonina fa tsy mbola teraka ny olona manambany anay mianakavy e! Sady aza be felonana ranona fa rehefa mahantra ny raisin'ny reninao dia mahaiza mionona. Moramora kely ity vava a! Nahantra tany an-tranonareo mianakavy angaha zay? Asa ka! Efa afaka ny zanako mbola nisisika ihany nahita ny fananana io. Maharatrako eo ianao ry Tiana fa dia miteny aho izay a! Izany no izy e! Lehilahy fadiranovana. Adinoko angaha ny vola nialany nanaovana ny raharahantsika? Tediavinao hiala maina eto aho? Ataovy izay fahaizanao fa tsy miala eto iny a! Mahantra izay fa tsy mpamono olona toa anareo mianakavy e! Hita mihitsy itony hoe tarana-boanjo. Na tarana-boanjo na tarana-boanemba tsy raharahako e! Ny anay rehefa manelingelina ny fiainanay dia fafanay. Humm, fafanareo a! Aleo koa rangaha ho any amin'i mama fa tsy te hiray tafontrano amin'ny mpamono olona aho. Zao hifindran'ny devoliny eo. Lasa koa fa tsy misy iadanana e! Andeha koa aho e! Mbola aiza re zany e! Mbola tsy Mbola tsy ampanasako ny tongotray mianakavy aloha dia mahaiza miaina e! Izay mandeha ranona mivakivaky tongotra a! Aleo aloha rangahy mba hiantso an'i mama fa malahelo be izay izy nilaozako tampoka. Izany kosa fa maneniko. Allô? Allô? Mama ve io e? Allô? Hay Aro, nahoana re ianao no dia ela be izay tsy niantso mihitsy e? Fa aiza ianao e? Tsy maninona ary mama fa aza matahotra ianao a! Mbola misy manahirana kely ahy fotsiny fa ho avy eo ihany aho e! Iaro a! Avoto ny tokantranonao anaka fa mbola tsy tara. Efa ity no anjaranao dia aza mahafoy toy io re e! Tokantrano? Tsy hifonja mandra-pahafatiko aho ry mama a! Hanao sorona ny tenako amin'izay fanambadiana tsy hanjary? Tsy misy na dia tamingana zaza iray hitomany akory aza. Sanatria kosa aloha e! Rehefa izay moa anaka no fantatrao fa mety akory ataoko a! Tandremo fotsiny tsy hanaonao foana any ka hiala any Ankatso dia Ambohidempona. Misaotra ry mama a! Ary toky no omeko anao fa tsy varilavo amin'izay vehivavy iray aho e! Izay fa mahereza anaka a! Tandremo ange ry Aro e! Mivavaka ho anao aho. Lany ny fahana. Indrisy letsy ry Aro fa resy ialahy. Potika. Rava tao anatin'ny fitia taitaitra vetivety monja ny fiainan'lah manontolo. Mba aiza re izay malala e? Raha mba teo mantsy izy dia mba nisy mpitia sy mpankahery ialahy. Tena leo miaina aty an-tanin'olona aty aho ka. Ny vady nantenaina nivadika. Tena tsy miteraka, ndre ny lavitra. Tapaka ny hevitro fa hody aho ka. Tsy misy hiaro azo antenaina intsony koa eo e. Any amin'i Neny indray mahita izay atao. Sady mino aho fa mbola miandry ahy iny anti-doza iny. Tsy maninona fa aleoko lavitra iny toy izay hiaro tsinontsinona ity ka. Vola ve mahory an-dRampanana e? Ary ho aiza ry Tony e? Toa mivesatra valizy be. Leo ary mama a! Aleoko mody! Fa raha samy hijaly ihany ve aleo any an-tanin'ny tena e! Fa tsy kambotina fara-fahoriana akory izahay mianakavy. Moramora ery ange izany filazanao izany e! Adinonao angaha fa olona manambady ara-dalàna ange ianao e! Manambady? Izao paoziko izao ve dia manambady? Tsy fitafiana madio, tsy trano mba milamina. Na ny tenako aza tsy voakarakarako intsony. Nanenenako ny nanery ankolaka an'i Hary hanambady ahy. Tsy nampoiziko-ampiovana azy toy izao. Misy fetra ny fandeferana anaka a! Tsotra loatra iny zanako iny. Tia olona izy saingy enao no tsy nahay nanararaotra an'izany fahatsorany izany. Ianao koa ve moa tsy hiaro an-janakao e? Za no adala mandany rora aminao eto. Tany aminay aho tsy hitako izay nahory ahy. Diso ianao raha milaza hoe miaro an-janako aho e! Ny marina no lazaiko anao. Ary raha olona vonona hiaro sy hitady ny vadiny hiaro angamba efa mba nanana nareo na fiarabe aza. Tsy hihemotra amin'ny hevitro intsony aho e! Tsy izao ny zavatra nantenaiko hitsenana taty. Nanenenako ny nanalako ny zanako. Hay! Tsy misy fanafiny intsony ny aminay sy Aro, ka tsofy rano aho handeha any aminay e! Tsia an! Tsy avelako miala eto izany ianao raha tsy tonga i Aro e! Ahoana no ho fitsarany anay raha tonga eo izy tsy hahita anao? Tsy. te hahita ny salova-tavan'i Hary intsony aho e! Sady aleo tsoriko aminao fa efa manan'olon-tiana hanafaka izao fahantrana izao za e! Andray ry Tiana! Dia tsy menatra akory ianao miteny an'izany amiko? Vehivavy ange ianao e! Rariny loatra raha tsy omen'Andriamanitra zanaka. Ny efa nomeny aza moa no vononako. Tsy ianao mihitsy no natao hitsara ahy e! Ny zanakao ananona fa zazah. Hay! Lazao azy fa tsy nateraka hiasa na hanompo anareo mianakavy ny nanambadiako azy. Ny hevitro koa no tianao ho fantatra? Efa ela aho te hampitandrina ny zanako. Efa ela no te hiteny azy fa olona fotsy varavarana, mpiloka, mpitakoritsika, kamo velona ny vadiny saingy mbola nanantena fiovana taminao aho. Fiovana? Tsy karazanay izany manambady olona mpiasa sy hotompoina izany ramatoa ô! Ny hanambadiako hiadanana, izany ny aminay raha tsy fantatrao. Noho izany dia tsy natao ho ahy hiaro, satria karazan'olona tsy mifanentana aminay mandrakizay izy. Tsara tso-drano ary ianao rehefa tsy hipetraka e! Tsy ny zanako mihitsy kosa aloha no natao hizaka ny tsy eran'ny ainy e! Soavadia rahavako ary mahità mpanankarena hampiadana anao fa ny zanako tsy ataoko sorona hamelona mpamono olona. Lasa koa aho e! Ndana e! Veloma mandrakizay! Mba noheveriko ho tena olona, hay sary fotsiny. Za koa ny adala niaritra teto e! Loha-tongotro fotsiny no mitsidika dia efa mahazo mpanana sy trara lavitra noho ny zanakao aho Ramamatoa Raharo ô! Tsy mila vinanto kamo sy mpamono olona koa izay e! Na tsy hanambady mandra-pahafatinay aza. Mazava? Mpamono olona fa nahita ny hareranay dia tsy naharay lamba e! Lasa koa tiana fa tsy hifikitra amin'izay hazo boboka mpitsongo voaomana e! Ndana e! Mama, manahoana daholo nareo aty? Ah, ndray tonga ihany ianao anaka! Marina tsy efa saiky namoy fo mihitsy aho an! Mama kosa e! Tanindrazako ve dia ho adinoiko e? Iza no mba halalako? Ary hono aho, nankaiza ny tao aminay fa amidy be ny trano? Tara loatra ianao anaka. An? Efa ary elatra dia lasa nanidina nody any an-tanindrazany any koa e! Lasa ahoana dia dia lasa oviana dia dia inona ny antony ry mama? Lasa nody e! Leon'ny fahantrana hono. Hay! Efa ela koa no niandrasako an'izao ora izao e! Zarako aza izy nahatsapa tena niala teto fa tsy vitako ny nandroaka azy. Dia tena tsy mahataitra anao mihitsy ange izy izany ry Aro e! Tsy hanambady intsony aho ry mama a! Ampitan'ny zandriko aho. Hanonitra izay tsy vitako taminareo dia izany izao no tanjona masaka ato an-dohako ato. Ny vady izany tonga ho azy eo ihany e! Aza miteniteny foana e! Mbola tanora ange ianao e! Fadio izany mivoady zavatra tsy ho tanteraka izany. Ka aleoko mihitsy ry mama tsy misy ah! Zanak'havako be dia be ireo tsy ilaozan'izay iray sy roa handevona ahy. Mahasosotra ahy koa ny miresaka aminao ka! Fa ahoana? Fa inona aloha ny vaovao nentinao e? Toa falifaly ery manko ny fijeriko anao ko! Hay ve? Ka rariny aho raha faly ry mama fa. Fa ahoana? Hitako malala ry mama. Tonga avy any anindrana izy ary hipetraka any Antananarivo. Izany? Notantaraiko taminy avokoa ny nahazo ahy e. Ka tsy latsa-be ny nahazo anao? Aa, diso ianao. Fankaherezana tsy misy toy izany no nataony. Izany ve? Raha manaiky hono aho dia hanokafany toerana ho ahy manokana hiasako ary mbola nampirisika ahy sisa hitady izay anjara vady sahaza ho ahy fa tsy hamoa fo amin'izay olona iray. Hitanao izany? Izy aza tia anao nefa tsy manakana anao tsy hanambady fa vao mainka mampirisika. Raha tia tena izy anaka a! Zara ny aza ianao nisaraka hakany anao indray a! Mama koa dia efa mahay milaza a! Izany ko! Tsy malala no anao izay hamotika ny fiainako sanatria e! Mahaiza mamindra anaka fa mbola tanora loatra ianao a! Mbola ho lava ny lalana e! Ny mahafaly ahy aloha na dia tsy ankasitrahako loatra aza ny nifaneraseranao amin'izany malalanao izany an, dia ny mahita anao miverina toy ny taloha indray. Aza manahy mama fa olom-baovao aho e! Na dia tsy azoazonao aza anefa malala ry mama dia iangaviako ianao mba tsy hankahala azy kosa. Eny e! Izy no fototr'izao asa ambarako izao, izy no fanafody itiavako indray ry mama. Izy no fanafody itiavako miaina indray. Humm. Dia manantena aho izany fa Hahita vady hadanana amin'izay ny zanako f'efa tonga ny anjely mpiambina ô! Ie, hitako ihany ilay anjely mpiambina ary mama. Tena mbola tiany ihany aho. Ary tsy afeniko anao fa mahatsiaro toy ny eo anilanao aho rehefa eo izy. Eny e! Tsy hitsara anao aho na hanakana anao amin'izay mahasambatra anao ry Aro a! Ny amin'ny mba teniko an, tsinjovy ny hoavinao. Misaotra ry mama a! Marina fa tia anao izany olona izany saingy tsarovy koa anaka fa tokony mba hanana ny fiainanao ianao a! Efa vita ange ny fiainana e! Ny anao vao hanomboka ka saino tsara ihany e! Misaotra ry mama fa maivana ny ady atrehako satria tsapako fa eo anilako foana ianao na amin'ny mora na amin'ny sarotra. Reny ange aho e! Rehefa sambatra ianao dia sambatra aho sombinaiko. Izany mihitsy no mahasambatra manana anao ry mama. Raha azoko tsara izany dia ity ilay tranon'ilay vehivavy mpanadala an'i Aro e! Aleo aloha hitandrina tsara sao misy mahita eo e! Io fa tsy mihodina fa variana mikosoka lamba. Eto no farany fanadalan-tena ny vadiko. Ho izay raka an'ity vy be ity ny antony. Inona ity? Izay. He kely aina a! Tsy avelako ity raha tsy matiko. Tapitra izay ny ainy. Aleo aloha handalo kely any amin'i Malala sao mitaintaina izy tsy nahita ahy elaela. Dry, ary inona ireo mitangorona eo an-tokotanin'i Malala ireo? Ary tao polisy fa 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 misy inona ato e? Tiana! Hey, izao ny ataonao aty? Efa matiko ny malalanao. Matiko! Novonoiko fa manelingelina ny fiainako. Dia migogogogo ao fa tsy efa namantsika intsony izy ry Harimalalako ô! Ah, ndray! Ity lozanao ry Tiana! Tsy vanona ianao e! Malala, dia tena maty tokoa ve ianao e? Indrisy ry Malala, very ahy e! Maty ilay nanarina ahy, maty ilay nanarina ahy Ralava, maty ilay nampitraka ny lohako ory. Na hivoa-drà aza ny masonao tsy hamaly intsony io e! Nihevitra ve ianao fa tsy ho hitako ny vatobe nisakana anao tsy ho tia ahy? Dia sahanao no nandatsaka aina? Fa naninona anao Malala e? Ianao ange no te handao ny tokantranonao e! Malala, nahoana no te nandao ahy ianao e? Valio aho ry Malala a! Avelanao eto izany aho, mahantra ange aho e! Ianao irery no mba tena tia ahy sy mankahery ahy amin'ny mafy rehetra niainako. Nahoana loatra re? Dia ahoana koa e? Mandehana manaraka azy. Inona ary ity be kiretaka be ity? Ny zanako aza sahiko nesorina ka izay io ve? Any ankoatra indray tohizana e! Ary sao mihevitra ianao fa ho tia anao aho rehefa maty ny vonoanao Malala? Maty manaraka amin'i Malala koa ny fitiavako anao ry Tiana a! Eto any io mpamono olona io e! Raha ny foko no ampariko dia asa izay hiseho eto. Ary aza avela hivoaka velona any fa aleo higadra mandra-pahafatiny ambamin'ny avelony any. Veloma i Aro, dia mamangy ny fahoriana e! Veloma mandrakizay! Veloma malala, mandria am-piadanana fa tsy hanadino anao aho. Ho tanterahako ny fanirianao dia ny hanambadiako sy hananako taranaka. Veloma, mbola hihaona any aoriana any. Hiaro? Nanaraka anao hatrany hatrany aho fa mba te hahita an'izay alehanao dia izao. Mama, very aho ry mama. Fa ahoana ry Aro a? Maty ilay malalako e! Ilay tokana nanolotra ny fony manontolo tsy nisy nanombinana ho ahy. Maty. Aoka izay anaka. Maty ho ahy. Efa namela anao izy. Efa enao no handimby ny asa soa izay tsy vitany ka hatrakao ny loha e! Mafy e! Mbola be ny adidy miandry anao. Raha tena tianao izy dia toneo ny fo fa hitoetra lalandava ao am-ponao izy e! Misaotra ry mama. Tsy hanadino anao aho ry malala. Ary eto anatrehan'ny nofo mangatsiaka anao no anaovako voady fa vonona hiatrika ny fiainako aho na ho mora na ho sarotra. Na tafio-drivotra tsy hanaiky ho resy aho e, na hanavandra be hiraraka n'inon'inona hitranga e, na dia ho sorona aza ny aiko tsy havelako handalo izao nandalovanao sy izay ho vadiako sy ho sombin'ny aiko. Mahereza ry Aro a! Namotika. Namotika sy nandripaka ny fiainanao manontolo Tiana. Ny anarany anaka namerivery fa ny toetra amam-panahiny kosa tena mampiverin-dalana a! Ody ry Aro a! Aiza nareo rankizy a! Ato re zay fa mandrosoa ry mama a! Dia efa mikotaba tsy misy ifandrenesana koa ity radio anareo ka! Angaha hita fa samy manao izay tiany ny ankizy e! Mikotaba tsy ifandrenesana. Tsy hitako teny an-tsaha ny vadinao dia nakaty ahy e! Noheveriko fa marary. Aa, tsy marary izy fa ndeha mihinana katsaka ao amin'ny ankizy ao aloha mama fa za andeha hitady akoho any ataonay laoka fa reraka ny zanakao dia mba hamonoana akoho e! Ndana ary sao alina eo e! Tena miadana ny zanako nanambady an'i Fina na dia tsy tena misy fitiavana azy aza i Aro. Toa variana re reto mama e! Hay ve i Aro e! Ee, mandinika ny fiainanao aho e! Zanaka akamba telo, ny fiainana milamina. Ee, aza mamofota-mandry re ry mama a! Fantatrao tsara fa tsy nanam-pitiavana an'i Fina aho. Nanatanteraka ny hafatr'i Malala fotsiny aho dia izay. I Aro a! Ahoana ry mama? Dia tsy sambatra izany ianao io raha azoko tsara an! Nefa anie toa mba mifanaraka tsara ihany ny fijeriko anareo sy Finn e! Ie, mifanaraka sy milamina tokoa izay satria misy zaza hamafako ny alaheloko ny tenako. Mampalahelo ahy ianao anaka a! Nefa efa lahatr'Andriamanitra izao ka mahaiza manaiky e! Naleoko lavitra ary nahita anao tahaka izao ka! Tandremo anie ry mama lazainao an'i Finn hoe tsy tia azy aho e! Hum! Aoka mba ho tsiambaratelontsika mianaka ny fiainako. Efa nanaraka an'i Malala any am-pasana any ny foko. Hiaro koa izany fa adala ve aho aminao e! Na izany aza tandremo ihany sao azo aretim-po eo. Malala tsy hiverina intsony. Fa ny mahagaga ahy ry mama dia izao a! Ahoana izay e? Manonofy amin'i Malala foana aho tato ho ato. Otry. Asa na izaho malahelo lava ity no mahatonga an'izany e! Ee, ny hoavin-janakao atrehana ry Aro a! Izay voasoratra dia voasoratra. Tantara efa mivalona ireny ka aza fohazina intsony fa enao ange no harary fo eo e! Ka tsy mbola misy mahasolo ny fitiavan'i Malala ahy aloha e! Saiky nivaha mihitsy ange aho tamin'ny nahafatesany iny e! Ova ihany re izany resaka izany e! Avelao Malala mba handry am-piadanana fa aza helingeleninao intsony. Tsy efa manana solony amin'i Malalasoa zanakareo moa ianao? Ka izany mihitsy anie no nanovako ny anaran-janako hoe Malalasoa e! Sao mba ho soa tahaka an'i Malala sady mba tsy ho adinoko mandrakizay koa anie ny anaran'ilay malalako fahiny e! Mafy ny nanjo anao fa misaora an'Andriamanitra nanome anao an'izy telo mianadahy e! Mampalahelo ahy ity zanako. Mafy aloha izany hoe ity nefa nilaozany e! Tsy atao imasony. Eh! Mahalala. Harary eo ianao farany fa ataovy tsara e! Hum! Varin-dresaka teto koa isika mianaka fa Efa zatra nijaly aho ry mama a! Tsy misy n'inon'inona atahorako intsony na oram-be mivatravatra na rivo-doza. Saingy ny hoe hanadino na hikosoka amin'i Malala ato an-tsaiko kosa aloha, humm, dia mbola nofy mihitsy ka. Efa lasa nanaraka an'i Tiana any ry Aro ny loza rehetra. Nanao izay saim-patany izy fa any an-kady any no niafarany. Nanantena fahaizana. Hay izy kay no nifiterany nataony. Nanahy ry mama sao ho potika ny fiainako a! Hay mba tsara fiafara ihany. Angaha moa anaka dia ho ratsy avokoa ny olona a! Marina fa ny saonjo iray lohasaha hono. Ee, tsy possible hisy vomanga a! Zay ianao zay ry Aro a! Tiana ny nantenaina hanapitra ny ainao sy hamotika ny fiainanao kanjo. Eh, kanjo izy no mipoahan'ny varamaina. Varamaina! Re nareo teo. Varamaina! Tantara nosoratan'i Mamenosoa. Ireo nanome anà ny tantara. Manjatiana. Antrasoa. Zonantenaina. Kabanty Maeva. Elia Entsoa ary Dongona Fitiavana. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny ara-teknika. Mahery Jaona. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Zo Nantenaina. SF Radio.